Ao anatin'ny pejy politika kosa, raha omaly no heverin'ny maro fa hivoahan'ny anaran'ny senatera 21 izay tendren'ny filoham-pirenena dia mbola tsy tanteraka izany. Mbola andrasana kosa ny fanapahan-kevitry ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina manoloana an'izay. Mbola andrasana ny fanendrena ny senatera 21, na ny ao anatin'ny antoko HVM, ny hery politika ivelany dia samy miandry avokoa ny fanapahan-kevitry ny filoham-pirenena. Hisokatra amin'ny hery politika any ivelany ve ny filoham-pirenena? Ankoatra ny 34 izay lany tamin'ny fifidianana loholona, mbola hisy ve ny loholona avy amin'ny antoko Hery Vaovaon'i Madagasikara hotendren'ny filoham-pirenena? Mbola mijanona ho fanontaniana ireo hatreto. Noho ny fanendrena loholona, izay fahefana feno ny filoham-pirenena, dia tsy nisy ny lisitra izay natolotry ny antoko, araka ny fanamarihana nentin'i Godfrine Rasoamiaramanana, ben'ny tanàna teo aloha no sady mpitarika ny hvm eny Ivato. Ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara dia manana ny prérogative-ny, fahefana feno hanendry ny olona izay hitany fa hitondra ny firenena amin'ny lalana tokony ho izy, hifanampy. Ka hoy izy nareo hoe anisan'ny ho voatendry ve ianao? Tsy anjarako mihitsy izany, tsy anjarako fa izy no mahita satria marina fa ny olona izay ho tendrena tokoa dia olona tokony hanana ny maha izy azy, tia firenena, izay aloha, tia tanindrazana ary vonona ny hampandroso foana, tsy hanao adilahy politika fa vonona hiara-hiasa amin'ny rehetra rehetra ka raha hoy izy ianao anisan'ny ho tendrena ve aleo apetrako aminy angamba izany fa izy angamba no mahita an'izany fa tsy izay mihitsy. Ity mpitarika ny antoko hvm eny Ivato ity kosa dia nilaza fa vonona handray ny toeran'ny loholona raha toa ka ilaina izany. Raha ny nambaran'ny filoham-pirenena dia amin'ity herinandro ity no hivoahan'ny lisitry ny senatera 21 hanampy ny senatera 42 lany tamin'ny fifidianana loholona izay natao ny 29 desambra 2015. Ny azo antoka aloha, raha misy mpikambana ao anatin'ny governemanta lasa senatera voatendry dia tsy maintsy hisy ny fanamboarana ny governemanta.